BEPC, andro voalohany, nohamafisina fiambenana ny toeram-panadinana any amin'ny faritra mena rehetra any atsimo. Nomelohin'ny fitsarana sazy mihantona 2 volana i Laza Razafiarison, mbola mpiakatra ny mpiaro azy. Jeux vidéo, mampanita-tsaina angala-bola sy mahatonga olana eo amin'ny fifantohana dia mila fitandremana ho an'ny ankizy. Politika sosialy, fanabeazan'olona ho tompon-toerana no misy ankehitriny fa tsy fanabeazana ho tompon'andraikitra, hoy ny jeneraly Ramakavelo Désiré. Dia mbola faly miarahaba anao hatrany tompoko lahy sy tompoko vavy tonga soa ato anatin'ny fampahalalam-baovao ny Kolo TV sy ny Kolo FM ampanajana no hanasana anao hanaraka izany hatramin'ny farany. Efa saiky mahazatra ny mahita ireny tolo-barotra anaty gazety ireny mikasika ny fampindramam-bola ataon'olon-tsotra. Nanadihady ny mahakasika izany i Hilda Hasinjo androany. Mila vola maika. Tratran'ny fahasahiranana tampoka. Be no mifatratra any anatin'ny gazety mitady vahaolana amin'ny findramam-bola. Farafahakeliny, misy olona efatra na dimy manao dokambarotra fa afaka mampindram-bola. Zay zany tsy manome manakaiky valeur le zavatra apetraka e. Humm. Dia mety hoe ohatrinona no azo amin'izay ary e? Arakaraky le tany zao fa raha be mila io zany tsy manino ohatran'ny kainga raha tsy lasa nify zany raha be mila. Ohatry ny ahoana firy pour cent dia. 25% par mois ny anay. Humm. Dia le tomobile hoe omena anareo daholo ve le lakile sy ny taratasy? Izany daholo daholo tsy ny anao ireny, an'olona ireo quatre quatre raha sprinter ohatr'izany daholo. Dia tsy atahorana ilay izy. Io madama tsy sanatria manontany ny zavatra ao fa mahita angamba ianao variana ianao hoe inona aby ireto a, tsy hoe vao izao no anaovana an'io asa io akory. Manao taratasy tsika? Misy taratasy mazava ho azy atao manao acte de vente à blanc nareo izay misoratra azy dia misy taratasy à part koa anankiray avaliser-na hoe naka vola dia ny fotoana nirenana azy dia mitana iray ianao mitana iray mpanome vola. Dia ohatry ny ahoana ilay taratasy hoe misy an'ilay hoe 15 millions plus 25 pour cent no averina sa ohatry ny ahoana no. Tonga dia iny no miverina misoratra apetraka eo izany ilay somme miverina. Fa tsy tsy soratana hoe 15 nindrana 15 millions dia tataovana Naka vola ianao dia tsy manan-kery io zavatra io io fotoana io raha tsy amin'io fotoana io io taratasy ataontsika io izany izay no misoratra ao. Araka izany, tsy ny vola indramina fa ny vola efa miaraka amin'ny zanany faritan'ny mpampindrana no atao anatin'ny taratasy fifanarahana. Ny fanadihadiana natao no nahalalana fa azo atao antoka ihany koa, ankoatra ny fiara, ny entana lafo vidy ao an-trano, ny tany sy ny trano misy titre mazava. Ireo tanora manodim-bola, tahaka ity sendranay ity, tsy mahatoky loatra ny fomba fifanarahana tahaka ireny. Za aloha tena tsy sahy manao an'ireny mihitsiny raha amiko manokana mihitsiny satria tena mpanambaka be ireny raha ireny annonce ataon'zareo anaty gazety ireny. Fanambakana, saingy rehefa an-taratasy dia lasa ara-dalàna. Noheveran'ny hafa ny tsy fomba fanao ity, raha toa ka mahavonjy ihany koa izany ho an'ny sasany. Ny tombony dia izy tonga dia vola eo no eo, saingy mety hovidiana lafo ihany koa ny tsy fahavitana mamerina ara-potoana ny vola nifanarahana. Mandoa an'ilay zanany aho, izany hoe miantso ianao izany raha sanatria hoe tsy fantatrao hoe tsy vitanao ilay izy dia tonga ianao dia manatitra an'ilay zanany fotsiny un mois. Na amidy ilay izy dia miara-mivarotra. Nambaran'ny teny anivon'ny banky fa tsy misy fiantraikany ary tsy misy ifandraisany amin'ny fampindramam-bola ataon'izy ireo eo amin'ny sehatra fehezin'ny lalàn'ny vola sy ny fitantanam-bola ity karazana bizina ity. Ho an'izy ireo, tsy faritana mialoha ny zana-bola aloa isam-bolana fa miankina amin'ny valin'ny fanadihadiana manokana atao momba ny fidiram-bolan'ny mpanjifa. Ny banky ihany koa izany dia manana tahanjanam-bola maromaro ka arakaraka ny vola izay indraminy arakaraka ny faharetan'ny famerenana an'ilay vola zany dia arakarak'ilay olona koa zany satria raha olona ohatra mpiasam-panjakana zany dia misy tahan-jana-bola izay natokana ho azy. Araka ny fanadihadiana natao teny anivon'ny banky maromaro teto an-drenivohitra, manodidina ny 16 ka hatramin'ny 20% ny zana-bola alain'ny banky. Eo amin'ny lafiny politika kosa indray, nivoaka ny fonja androany i Laza Razafiarison sy ireo namany fito lahy, nigadra hatramin'ny 24 jolay farany teo. Sazy mihantona roa volana no azon'izy ireo rehefa nanambara ny fitsarana fa meloka amin'ny fanakorontanana fiainam-bahoaka sy ny fidinana an-dalambe tsy nazahoana alalana ary ny famoriam-bahoaka izy ireo. Fanadihadiana. Nomelohin'ny fitsarana Razafiarison Laza sy ny namany ary sazy mihantona roa volana an-tranomaizina ny didy nivoaka niaraka tamin'izany. Raha tsiahivina ny antony niampangana azy ireo dia ny fanaovana fihetsiketsehana an-dalambe tsy nahazoana alalana ary ny fanoherana mpitandro filaminana. Afa-po amin'ny valim-pitsarana ny avotra ho an'ny firenena amin'ny ankapobeny ary midika fandresena ho azy ireo ihany koa io didy io. Zavatra nahafinaritra fotsiny hoe mivoaka tapaka namana dia izay ny zavatra hita e. Nahafinaritra, isaorana ny vahoaka malagasy, isaorana ny olon-tsotra rehetra izay nanampy ahy tamin'iny raharaha rehetra rehetra iny aho. Misaotra ny avotra ho an'ny firenena, ny filoha nasionaly no tena. Isaorana izy ary misolo tena ny Laza Razafiarison sy ireo namana rehetra rehetra. Na dia izany aza, dia tsy maintsy hampakatra ny raharaha eo anivon'ny fitsarana ambaratonga faharoa izy ireo. Tsy ankasitrahan'ny mpisolovava ny fanamelohana natao tamin-dRazafiarison Laza. Izay moa izany tsy afa-po tanteraka amin'ilay didim-pitsarana dia hanao fampiakarana izany izay, hanao appel. Satria misy heloka ilay izy, izay 2 volana sazy mihantona nahazo azy ireo izay, heloka izany izay satria coupable izany izy. Ny sursis nahazo an'ireo olona ireo ao anatin'ny 5 taona izy izany raha ohatra ka hoe lasa raikitra izany ilay didim-pitsarana dia ka misy zavatra ataony izany mitovitovy amin'iny dia milatsaka aloha ilay 2 volana izany, tonga dia lasa sazy mihatra dia avy eo indray izany izay vao mijery indray an'ilay sazy mety hahazo azy amin'ilay zavatra nataony izay. Tsy tazana tety an-toerana kosa Razafiarison Laza tamin'ny fotoana nivoahan'ny didy nitsarana azy. Mbola eo amin'izay lafiny politika izay hatrany, vaovao ara-politika telo lehibe no andrasana amin'ity herinandro ity. Voalohany, ny momba ireo kandida telo heverin'ny mpanara-baovao maro sy ny fianakaviambe iraisam-pirenena fa sakana ho amin'ny firosoana any amin'ny fifidianana amin'izao fotoana izao, aorian'ny alarobia 31 jolay. Faharoa, ny datim-pifidianana izay tokony ho fantatra ny iray aogositra ary ny firafitry ny CES vaovao izay dinihin'ny Antenimierantetezamita nanomboka androany. Amin'ny alakamisy hariva izao no hotanterahana ny fandaniana izany eny anivon'ny CT sy ny CST. Ho an'ny tetsy anivon'ny Tranomaintsin'Anosy manokana, vitsy ireo cst tonga nanomboka ny adihevitra momba ny lalana mahakasika ny CES amin'ny endriny vaovao. Tsy dia olana loatra raha fijerinay amin'ny ankapobeany azy ny rehetra raha mifampiresahana etsy sy eroa dia hivoaka ho lany izany ilay fanapahan-kevitra ato. Ny tena olana anie eo amin'ilay hoe filatsahana sy filatsahan'izy telodahy. Io no olana satria raha ho avy moa izany ny solontenan-dry zareo indray amin'ity herinandro ity, ilay daty napetrak'ireo koa amin'ny 30 juillet, 31 juillet dia naray raha araka ny fahalalanay azy. Raha ohatra tsy milatsaka izy telo dia afaka atao tsara ny fifidianana amin'ny septambra, deuxième tour amin'ny novambra. Fa raha ohatra ka hilatsaka izy telo, fijerinay azy izany dia na tsy hisy ny fifidianana karakarain'ny Cenit raha tsy amin'ny herintaona arakaraky ny fandehan'ny raharaha indray eny antenatenam-potoana eny. Na ray ny fitondram-panjakana malagasy amin'izao fotoana izao mety hitady vola izy, feo mandeha moa dia hoe varotra bois de rose, dia mety handefa izay efa noheveriny ingahy Andry Rajoelina hatramin'izay hoe législative no mandeha aloha. Izay zavatra izay anefany tsy ho eken'ny firaisam-pirenena. Eo izany no baraingo hoe aiza ho aiza izany no fandehan'ny firenena atsy ho atsy. Mikasika ny daty nomen'ireo communauté internationale hoe 31 juillet dia izao no azoko ambara amin'ilay izy, ny zavatra nataontsika Malagasy no mahatonga ny fianakaviambe iraisam-pirenena hamepetra ny filatsahan-kofidina eto amintsika. Zay. Satria raha afaka nifanara-tsaina isika, raha afaka nifandefitra isika dia tsy tonga amin'izao tanjona izao. Ka ho anay izany dia ny fampihavanam-pirenena, ny fifanakalozan-kevitra, izay no tokony ho zava-dehibe mba tsy hanaovan'ny vahiny antsika sahala amin'izao. Etsy andanin'izay, andrasana amin'ity herinandro ity ny fahatongavan'i Ramtane Lamamra, kaomiseran'ny Vondrona Afrikana momba ny filaminana eto Madagasikara. Ny fahatongavany izay mifandraika indrindra amin'ny fizirizirian'ireo kandida telo takian'ny fianakaviambe iraisam-pirenena hisintona ny filatsahan-kofidiny ato anatin'ny 2 andro. Misy politikam-panabeazana vaovao mamolavola ny olona ho tompon'andraikitra isika, hoy ny Jeneraly Ramakavelo Désiré, izay sady mpandalina tantara. Ny tsy fisian'ny olona tompon'andraikitra no fositra amin'izao toe-draharaha izao, raha ny nambaran'ny fanampanazavanà. Inona moa no nahatonga an'izay savorovoro be dia be teto amin'ny firenena mifamahofaho sy mifandimbindimby izay? Satria voalohany indrindra tsika Malagasy tsy matoky tena. Faharoa tsika tsy misintona lesona amin'ny zavatra efa nisy. Fahatelo tsika tena tsy hita mihitsy hoe firaisankina tanteraka eo amin'ny vahoaka Malagasy noho ny inona? Noho ny fanabeazana izay tsy araka ny tokony ho izy mihitsy satria izany fanabeazana izany ange dia manomana olona ho tompon'andraikitra fa tsy manomana olona ho tompon-toerana fotsiny. Ary izay no tena olana misy amintsika izao amin'izao fotoana izao hoe maninona tsika misavorovoro be ohatr'izao satria tompon-toerana no betsaka fa tsy tompon'andraikitra. Tsisy afa-mitenenako foana hoe vahoaka no maro an'isa fa ny olom-pirenena dia vitsy. Izany hoe raha vao miteny olom-pirenena izany mantsy ianao dia olona tompon'andraikitra, mahalala ny zony, mahalala ny tokony hataony, aiza ny toerany eo amin'ny fiarahamonina, etsetra etsetra. Zavatra ohatran'izay izany ny fahitako azy. Ka hoy aho hoe raha tena te hoe hiala amin'izany krizy izany isika indray andro any an, Dia voalohany indrindra, ataovy ny fanabeazana tompon, atoka olona tompon'andraikitra. Eo amin'ny pejin'ny fampianarana kosa indray, ireo ray aman-dreny manohana amin'ny fomba rehetra an'ireo mpiadina no tsikaritra teny anivon'ny foibem-panadinana teto an-drenivohitra. Sarobidy izany fanohanana izany raha 4,95 isan-jaton'ireo mpiadina tetsy amin'ny LMA no tsy nanatrika ny taranja malagasy ny maraina teo. Ny fanohanan'ny ray aman-dreny no tena manampy ny mpiadina mandritra ny fanadinana. Manaporofo izany ny fanatrehan'i Carole an'ireo kambana roa vaviny. Samy nanala ny fanadinana BEPC androany i Rachel sy Noella ary nanotrona azy ireo ny fianakaviany. Manohana anay foana ry zareo dia mampahery foana hoe mahereza dia courage foana fa aza matahotahotra izany hozy izy dia rehefa alohan'ny hanao BEPC alohan'ny hanao an'ilay taranja dia mila mivavaka tsara aloha alohan'ny hanaovana an'ilay izy. Teo amin'ilay mpanoratra sy ny asa soratra, dia teo amin'ny famoronan-dahatsoratra, dia eo amin'ilay fanaovana an'ilay développement an'ilay malagasy no teo amin'ny sarotrarotra. Efa vonombonona. Mbola manao révision hatramin'izao? Mamerimberina kely ihany. Hatramin'ny alakamisy izao no hanohana ny kambana ny reniny tahaka ny androany. Ray aman-drenin'ny tena aloha izany dia miezaka mafy fotsiny mampahafantatra an'azy hoe izao ny zavatra ianaro tsara ny leçon, averimberina dia ny fitadidiana indrindra indrindra. Dia miezaka be ry zareo aloha fa io hita eo izay zavatra nataony amin'ny valim-panadinana. Miisa 150 ireo izay tsy namaly ny antso raha niatrika ny taranja malagasy ireo mpiadina izay niisa 30 tetsy amin'ny LMA. Nisy ireo mpiadina narary ihany koa nandritry ny maraina ka efa nandray fepetra ny tompon'andraikitra. Ankizy anankiray narary maso izany dia tena tsy mahita mihitsy izy raha tsy atao ngeza be ny soratra. Dia ny anankiray indray moa narary efa ni-composer ihany izy, efa nanao fanadinana izy dia voatery nivoaka aloha satria narary. Nahitana vahaolana satria ny ministera nanao ngeza an'ilay police an'ilay sujet. Azo lazaina fa ny BEPC ny diplaoma farany ambany hidirana amin'ny sekoly manomana amin'ny asam-panjakana. Raha niatrika ny fanadinana BEPC ireo mpiadina dia misy amin'ireo zaza malagasy no tsy afa-nanohy ny fianarany nisy an'izany i Rafaly Nomenjanahary ary Todinirina Bruno. 17 taona izy, miasa eny amin'ny tsena Nosy Be. 17 taona i Todinirina. Efa-taona izy izay no nijanona tsy nianatra intsony. Tsy manana izy na CEPE na BEPC. Teo amin'ny kilasy fahadimy na ny T5 izy no nidirany farany ny varavaran-tsekoly. Raha nanohy ny fianarana izy anefa dia tokony niatrika ny fanadinana BEPC izay nanomboka androany. Avy hatrany dia niasa izy noho izany rehefa tsy niverina an-tsekoly teo amin'ny fahatelo ambin'ny folo taonany. Sahirana izy na namaly ny fanontanian'ny mpanao gazety aza. Nanomboka tamin'ny 13 taona. Dia nanomboka tamin'izay ianao tonga dia niasa? Ie, tonga dia niasa. Dia inona ny asa nataonao? Mamboly. Inona no nampatonga anao hoe nijanona tsy nianatra dia tamin'ny inona kilasy fahafiry ianao no nijanona tsy nianatra izay? Kilasy fahadimy. Ankehitriny efa tena zatra mampidi-bola isan'andro ary tsy mieritreritra ny ho avy afa-tsy izay azo anio ity tovolahy ity. Tsy maharesy lahatra azy intsony ny hoe hianatra haka diplaoma. Araka ny kilasy dia mijanona fa tsy tsy mianatra intsony. Fa mbola te hianatra? Tsy te hianatra intsony. Tiako ny asako amin'izao dia tsy hiverina hianatra intsony aho. Amin'izao asany izao, na dia isan'andro aza no anaovany izany, dia tsy ahafahany manangom-bola loatra ny vola miditra aminy. Noho izy mipetraka aman'olona, ny akanjo anaovany sy ny filany madinidinika no mandany ny 30 500 ariary ampidiriny isam-bolana. Araka izany, mihevitra ny hoe efa tody amin'izay niriny i Todinirina. Manoloana ny olana sedrain'ny DREN tany amin'ny faritra Anosy dia nandray fepetra ny tompon'andraikitra nandritry ny fanadinana CEPE dia nanakorotana an'ireo mpiadina ireo dahalo. Nampitomboina ny tompon'andraikitra ireo mpitandro ny filaminana tamin'izany. Tao amin'ny faritra Anosy, Atsimo Andrefana, Haute Matsiatra, Amoron'i Mania, Menabe ary Melaky mba hizotra milamina ny fanadinana nametrahana dia nametrahana ny call center ny tompon'andraikitra mba ho fanatsarana ny fifandraisana any amin'ny faritra. Fiverenan'le ohatran'ny tamin'ny CPE tamin'ny DREN Anosy iny zany an, mandritra ny fotoana anaovan'ny mpianatra examen zany an dia manafika le dahalo ny ministère ny fampianarana dia ao zany an misy equipe technique be da be zany an dia misy téléphone be da be koa zany an dia io zany mifandray tsy tapaka zany amin'ny DREN, chef Cisco sy chef de centre rehetra rehetra manerana ny nosy zany. Asan-dry zareo zany an raha misy problème technique zany. de tonga de vahana par téléphone zany le problème zany. Ohatra tsy ampy kely zany isan'le sujet na misy maizina zany am'le sujet zany tsy voavakin'le zaza zany a, de ao amin-dry zareo zany misy sujet zany mivelatra de. Momba ny vacation ny taona 2012 ho an'ireo mpampianatra indray dia efa misy ny fifampiresahana eo anivon'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena mba entina hamahana ny olana. Voasoroka ara-potoana ny zava-doza tetsy Ambodivona. Raha tratra aoriana minitra vitsy dia mety nihitatra hatreny amin'ny fitaovan'ny Jirama mifefy eny an-toerana ny afo avy amin'ny trano fivarotana efatra teny an-toerana omaly atoandro. An-tapitrisany maro kosa ny fahavoazan'ny fanadihadiana. Efa nandady tamin'ireo taribian'ny herinaratra ny afo no tonga ny mpamonjy voina omaly atoandro teto amin'ireto toeram-pivarotana teto Ambodivona ireto. 40 metatra miala eto no misy ny fitaovana fampitomboana vaika ny herinaratry ny Jirama, izay misy ny antsoina hoe courant à haute tension. Raha sanatria nihitatra ny afo dia mety ho zava-doza no nitranga. Inona ny zava-nisy tokony ho tamin'ny 12 ora? Nirehitra ireo toeram-pivarotana sy trano fonenan'ny mpivarotra teto Ambodivona. Minitra vitsy dia efatra no may. Tsy fantatra mazava ny niantombohan'ny afo. Be ny fahavoazana raha ny zava-nisy tety. Neny bebe anay be dia be le neny bebe anay zao télé le écouteur ny fandriana rehetra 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 be dia be mihitsy ny entana dia nenahy koa tao ambony. Nisy fotoana namoahana asa nafana namoaka Tsy hisy fa ny zanako ary saika may tao io. An-tapitrisany maro ny fahavoazana, zara raha nisy avotra ny entana, tahaka ireto kodiarana ireto. Iray amin'ireo niharam-boina ity lehilahy ity, tampoka tsy nisy nihetsehana ny fiparitahan'ny afo raha ny fanazavany. Ny zavatra niseho teo izany dia fahamaizana trano avy eo ambadika anay ao, fa tsy haiko na vokatra ny aminy fa izay eo am-perin'ny sakafo no nahita ny zavatra ohatran'ny donaka dia nazarina moa izany ny vary angamba hitan'ny masonareo angamba fa nandeha naka sary teo angamba ny vary angamba dia mbola miparitaka ambony latabatra eo angamba hitan'ny masonareo tsara ireo. Saika itovian'ny toeram-pivarotana mifanolo-bodirindrina eto amintsika ny tsy fisian'ny fitaovana aro afo amin'izy ireny. Ny fananana azy ireny izay ahafahana misoroka no mampihena ny fahavoazana tahaka izao. Trangam-piarahamonina iray kosa, hita tao anaty tatatra ny nofo mangatsiakan'ny raim-pianakaviana iray, efa zokiolona io maraina io tetsy Andranomena. Nahitan'ny fianakaviany azy velona farany, nitondra vola nivoaky ny trano, handeha hikarakara famadihana ny sabotsy farany teo. Tsy fantatra mazava ny antony nahafaty azy. Fanadihadiana teo amin'ny sary Nitojo Ramboatiana. Olana teo amin'ny fahasalamana, sa hasomparana no namoizan'ity zokiolona ity ny ainy? Mbola baraingo io. Tato anaty tatatra ny nofo mangatsiaka no hitan'ny mpandalo androany maraina. Fa izy zany nandeha tamin'ny sabotsy izy handeha ho any ho any ambanivohitra. Handeha ho any ambanivohitra izy dia hoe hiverina androany maraina izy no tokony hiverina satria misy zavatra misy tany karakaraina any. Tsy manana aretina izy. Fa misotrosotro. Izy misotro. Mety ho alikaola ve no nahavoa azy? Mety ho fianjairana vokatr'izany sa mety ho aretin'ny fahaterana? Manakaiky ety amin'ny manodidina ihany ny tokantrano sy ny fianakavian'ity raim-pianakaviana ity. Vetivety dia tonga teto ny vady aman-janany rehefa nampandrenesin'ny mpiara-monina. Tsy nahitana dian-dratra na dona mafy ny vatany raha ny fitantaran'ny vadiny sy ireo nahita azy, izay samy mbola tao anatin'ny alahelo mafy vao nahita azy io maraina io. Fa ndeha hanao famadihana tany ambanivohitra no nentiny nialana io dia vola 500 no nentiny io niala tany an-trano. Eh, dia zavatra mombamomba anazy rehetra ve mbola hita tany aminy? Tsy ny kara-panondrony any amin'ilay sakaosy nentiny dia tsy haiko raha any amin'ny bisikletany any na aiza fa ny bisikileta ary tsy hitako. Zavatra hitanay teo zany an, telephone sy vola, dia efa le bisikileta moa zany efa mipetraka teo an-tsisiny teo dia nalain'ny polisy dia efa io vola io ilay izy. Efa nandalo teto ny polisy ary rehefa avy naka ny mombamomba ilay maty dia lasa. Ny olona no nandrakotra lamba fotsy azy teto mandra-pahatonga ny BMH haka ny razana. Mampametra-panontaniana ny hoe fa angaha moa rehefa misy fahafatesana tsy voazava tahaka izao, tsy tokony hisy an'ireny antsoina hoe périmètre de sécurité irony, na farafaharatsiny polisy siantifika mandinika ny razana. Lafim-baovao hafa kosa indray, tsy mbola mitsahatra ny adihevitra momba ilay tany nokasain'ny mpitantana ny oniversite teo aloha hanaovany ilay tetikasa Golf International. Mbola nampiaka-peo ireo solontenan'ny mpianatra nampiantso mpanao gazety teny Ankatso androany. Tranga izay efa nitondran'ny tompon'andraikitra fanazavana tamin'ny herinandro lasa iny. Fanadihadiana. Tsy mbola milamina ny sain'ireo mpianatra momba ny tany nahabe resaka teny amin'ny anjerimanontolo tato ho ato. Toy ireo tany oniversite nisy nanorin-trano hatramin'ny taona 2010, tokony ho an'ny oniversite, ary raha misy ny tanim-panjakana, hoy ireto mpianatra ireto, eny amin'ny manodidina na dia efa misy fotodrafitrasa aza, dia takian'izy ireo mba tena hazava fa tokony ho an'ny zana-bahoaka ihany. Ataovy hoe toeram-pianarana sy laboratoire io satria ho an'ny zana-bahoaka tompoko no angatahanay fa tsy ho an'ny mpanao terrain de golf. Tsisy intérêt anay amin'ny resaka terrain de golf. Ka aminay dia tsy azo ekena velively tompoko ny hanomezana tany ny université na dia domaine public ary io ho an'olon-kafa fa efa hoe ho an'ny fampianarana sy ny fikarohana dia ho an'ny fampianarana sy ny fikarohana ary hiady hatramin'ny farany izay. Ny hanomezana ho an'ny oniversite an'ireo tany hifanolanana ankehitriny araka izany no ambaran'ireto mpianatra fa tanjon'izy ireo. Efa nitondra fanazavana mahakasika izany ny tompon'andraikitra tamin'io herinandro ambony io. Ny ny tany dia misoratra amin'ny fanjakana malagasy fa tsy mbola tsy misoratra mihitsy na amin'iza na amin'iza ary ny affectation mazava ho azy fa tsy ho azo amidy fa ireo karazana tany izay notanisaina teo ireo izay tafiditra ao anatin'ny domaine privé de l'Etat izay natokana izay mahakasika manokana ny Université an'Antananarivo dia affectation no sahaza azy. Ny filohan'ny oniversite teo aloha no nanao fangatahana io tany io hanatanterahina ilay tetikasa, izay tetikasan'ny oniversite tamin'izany fotoana izany. Tetikasa izay tsy eken'ireo mpitantana ny anjerimanontolo amin'izao fotoana izao. Nisavorovoro ny tokantrano miisa 50 amina trano miisa 20 tetsy Avaratetezana Ampitatafika androany noho ny fisian'ny didy fandravana ny tranon'izy ireo izay tokony hotanterahana androany. Fanadihadiana. Herintaona lasa izay no nisiana teratany sinoa iray nividy tany mirefy telo ara 60 tao amin'ny fokontanin'Avaratetezana kaominina Ampitatafika. Tany izay aoriana trano maromaro miorina eo amina tanim-panjakana mirefy iray ara 50 manamorona ny arabe. Manana ny taratasy rehetra mahakasika ilay tany ilay teratany sinoa, saingy mikasa ny hitatra ny taniny amin'ny tany misy ireo trano. Ny zoma lasa teo no nisy ny didim-pitsarana manala ireo mponina ao an-toerana androany. Tsy afaka hoe hanao fepetra be inona fa dia ny nataonay izany mba tsy hisian'ny korontana dia tsisy mipetraka tao an-trano aloha ny olona efa hatry ny alina fa dia teo amoron'arabe no natory. Efa misy ireo dingana fangatahana ataon'ireo mponina amin'izao fotoana izao. Tamin'ny isan'ambaratonga rehetra rehetra izany efa nanao fangatahana aho tany amin'ny domaine, tamin'ny topo, hatrany amin'ny commune ary efa vita reconnaissance ilay izy, efa nidina teo ny fivondronana, ny greffier sy ny mpitsara efa nidina teo. Ry zareo ary anie tamin'ny andro nidinan'ilay mpitsara teo no nanontaniana hoe hatraiza avy ny taninareo, tsy fantany e! Tany novidiany ny volany ve dia tsy tokony ho fantany hoe hatreto ka hatreto? Raha nanontaniana ny mahakasika io raharaha io anefa ny tompon'andraiki-pahefana tao an-toerana dia nilaza fa tsy mahafantatra na inona na inona mahakasika izany. Izay tsy nahazo filazana dia tsy nahafantatra mihitsy ny anton'izany fandravana izany. Tsy nisy taratasy mihitsy tonga taty aminay, tsy nisy filazana tonga ihany koa taty, dia tsy fantatray na ny fisiany ary. Tsy nisy mponina tonga nitaraina mihitsy teo na iray ary aloha, fa ny fisavorovoroan'ny olona teo fotsiny no nahafantarana hoe misy fandravana trano ao. Ny Hafari Malagasy araka izany no manampy ireto mponina ireto amin'ny dingana rehetra arahin'izy ireo. Entre tany trois heures soixante any lesy moa zany ao tsara mihitsy azo hamarinina fa ny fitarainana rehetra zany a dia nalefa ny filohan'ny tetezamita, ny ministeran'ny fitsarana, ministeran'ny gendarmerie-pirenena, ny procureur général, ny gendarme eny Fenoarivo, ny gendarme ao Ampitatafika, ny gendarme rehefa ireo tompon'andraiki-panjakana aloha zany nampahafantarina an'izay rehetra izay dia Ho porofo izany androany fa hoe tsy mandà didim-pitsarana ireo olona ireo aloha dia nakatony ny trano rehetra rehetra ny fokonolona nanao an'ireo fa tsisy huissier teo an. Efa nanajary ny tany ireto mponina ka manana zo hangataka izany, saingy ny lalàna irery ihany no afaka mametra ny mahakasika ity tany ity. Eo amin'ny lafiny fanatanjahantena kosa indray, hiatrika ny Can 2013 atsy Afrika Atsimo ny ekipam-pirenena malagasy eo amin'ny taranja baolina lavalava sokajy zandriny. 24 mirahalahy no mandrafitra ny ity ekipa ity hiatrika an'i Namibia any Afrika Atsimo ary vonona ny hiaro tanteraka ny voninahi-pirenena izy ireo na dia henjana aza ny fihaonana voalohany. Hiatrika ny Can 2013 izay atao any Afrika Atsimo ny Quinze Makis de Madagasikara eo amin'ny sokajy junior. Ny faha-25 ka hatramin'ny faharoan'ny volana septambra ho avy izao. Fantatra tao anatin' izany fa ny ekipan'i Namibia izay voalohany hifandona amin'ny Quinze Makis de Madagasikara izay fahefatra tao anatin'ity vondrona ity ary arahan'ny ekipan'i Zimbabwe hikatroka kosa ny ekipan'i Kenya. Ny junior zany dia misy coupe du monde isan-taona ary tsika efa tafiditra ao anatin'ilay groupe A amin'izao fotoana izao izany hoe Raha ohatra tsika zany ka champion eo zany amin'ity champion d'Afrique groupe A zany dia manao coupe du monde amin'ny 2014 fa ny taona fotsiny zany miakatra U20 au lieu de U19. 19 zany a dia miakatra U20 zany. Zany hoe le champion tamin'ity zany a na dia feno 20 taona ara dia afaka mbola mandray anjara amin'le champion du monde amin'ny 2014 ary ny amin'ny 2015 moa raha sitrapon'Andriamanitra ilay hoe ho atao eto amintsika zany ny anina dia efa fanomanana ihany koa zany a io coupe du monde junior izay atao eto amintsika amin'ny 2015 io izao regroupement ny junior zao. Lalao fitsapana efatra no efa vita Makis Junior ireto amin'izao fotoana izao. Teo ny fihaonana tamin'ny Quinze Flesana ny Boaikely Manohatra, ny teo amin'ny Coopera narahan'ny fifandonana teo amin'ny JSTA ary nofaranana tamin'ny ekipan'ny Besetroka na ny Cheminot. Amin'io herinandro ho avy io dia hifandona kosa amin'ny ekipan'ny Cosfa ny Quinze Makis de Madagascar eo amin'ny sokajy junior izay. Ary aorian'izay dia hisy ihany koa ny lalao fitsapana izay hikatrohany amin'ny 3FB ary hofaranana ny fifandonana amin'ny Coopera. Izay rehetra izay dia efa tsara omana na ara-teknika na taktika ihany koa, indrindra moa fa ny ara-tsaina ireto ekipa junior ireto. I Ken Wharfe kosa no nibata ny amboara tamin'ny sokajy zokiny nandritry ny faninanana rallye virtuel tetsy amin'ny Palais des Sports ary Lionel no nibata ny amboara tamin'ny sokajy zandriny. Nihenjana ny lalao efa nampoizina ihany anefa raha ny valin'ny faninanana. Ny andinindininy. Tamin'ny sabotsy lasa teo no notanterahina tetsy amin'ny Palais des Sports ny fifaninanana rallye virtuel nokarakarain'ny FMMSAM tafiditra anatin'ny dingana fahadimy iadiana izay ho tompondakan'i Madagasikara, fifaninanana izay nahitana mpandray anjara miisa 52. Manomboka amin'ny 8 taona mandra-pahatonga amin'ny 50 taona izany izao ny olona miaraka milalao ao anatiny ao. Ny dingana izany dia 118 kilomètres de spécial, spécial 21 izy io nozaraina ho section anankienina. Raha i Ken Wharfe no mitana ny laharana voalohany vonjimaika eo amin'ny filaharana ankapobeny amin'ny championnat dia mbola nobatainy indray teto ny amboara tamin'ity andiany fahadimy ity. I Mathieu kosa no teo amin'ny laharana faharoa ary i Noriza ny fahatelo. Somary sahirana daholo angamba ny tamin'ilay météo satria nisinisy orana ilay lalana dia somary nisinisy problème daholo ilay concurrent. Mbola mety aloha fa misy partie ana lalana tsy dia mety loatra amin'ilay tomobile dia miezaka mi-compenser amin'ilay lalana hafa fotsiny. Raha eo amin'ny sokajy zandriny indray dia i Lionel no nahazo ny laharana voalohany, izy ihany koa no voalohany eo amin'ny filaharana vonjimaika amin'ny championnat eo amin'ny sokajy misy azy. Ohatran'ny tsy sarotra fa ohatran'ny glisagisa fotsiny ny lalana fa mety ihany ilay izy. Inona ny hitanao mbola point faible amin'ilay? Mbola te hiatako fa matatahotra. Marihina fa manomboka 15 taona dia efa afaka mandray anjara amin'ny fifaninanana amin'ny hazakazaka fiarakodia ireo ankizy raha mahazo alalana avy amin'ny ray aman-dreniny. Amin'ny volana septambra izao kosa ny dingana fahenina amin'ny rallye virtuel. Ny jeux vidéo, tsy ny ankizy ihany, fa hatramin'ny tanora rehefa fotoana toy izao dia mamonjy ny toerana filalaovana azy ireny. Maro ireo mpiala sasatra no tsy manaiky raha tsy milalao jeux ary mahavatra mandany vola mihitsy ary amin'izany. Ilana fitandremana ara-pahasalamana ihany koa anefa ny fitiavana ity karazam-pialamboly iray ity, na ho an'ny ankizy na ho an'ny tanora. Fanadihadiana i Nalisoa Sombiniaina. Ny adolantsento sy ny tanora, hatramin'ny ankizy, samy mpanjifa itony toerana filalaovana jeux vidéo itony. Ety Ankatso, ankizy ny atsasa-manilan'ireo tena milalao, maro ihany koa anefa ny tanora mpianatra Ankatso milalao izany. Mpianatra Ankatso izany tena mpilalao eto dia ny ankizy kely. Amin'izao vacances izao ve betsaka ireo ankizy kely? Betsaka ny ankizy kely. Ny laniny eo amin'ny betsaka indrindra misy eo amin'ny 15 mille eo, raha ela indrindra raha betsaka indrindra. Fa raha ohatra hoe dia ny dia ny akaiky indrindra eo amin'ny dimy minitra ihany. Misy manao cinq minutes ary. Ho an'ny ankizy manokana, any amin'ny ray aman-dreniny izy ireo no mangataka ny vola hilalaovany. Amin'ny ankapobeny, 10 hatramin'ny 20 minitra eo ny fotoana hijanonan'ny ankizy milalao eto. Saika isan'andro izany amin'izao fotoanan'ny fialan-tsasatra izao ary manodidina ny indroa isan-kerinandro kosa rehefa fotoam-pianarana. Isaky ny inona ialahy manao jeu? Isan'andro. Dia ary rehefa mianatra? Dia rehefa le mirava hariva atoandro. Dia iza manome vola an'lah? Dadanay. Dia ohatrinona ohatrinona eo izany lanin'lah? Antsasak'adiny. Dia ohatrinona izany antsasak'adiny? 30 minutes. 600. 600. Saika isan'andro izany amin'izao fotoanan'ny fialan-tsasatra izao ary manodidina ny indroa isan-kerinandro kosa rehefa fotoam-pianarana. Arakaraky ny halehibe na ny hankelin'ny écran ampiasaina no tokony hanatonana na hanaravirana ny écran. Mazàna, raha ho an'ireo écran fampiasa isan'andro toy ny fahitalavitra na ny solosaina tsotra, tokony ho 2 metatra ny halaviran'ny fijerena azy. Raha kely toy ny tablette sy ny finday kosa dia tokony manodidina ny iray metatra latsaka no hijerena azy. Mamizana sy mahamaina ny maso anefa ny fijerena écran maharitra loatra na dia tsy misy aretina manokana aterak'izany aza. Raha ho an'ny ankizy kely izao ohatra, tsy tokony hijery maharitra plus de 20 minutes ohatra fa tokony hoe 20 minutes dia maka aina kely, tsy ohatra hoe manao zavatra hafa. Ho an'ny olona miasa birao indray, ohatra hoe mijery maharitra, iny tsy afaka hoe tsy hiasa ianao après 20 minutes fa miasa eo foana fa ohatra hoe manao mijery ao anaty écran ianao ohatra dia mila mijery alavitra kely ohatra alefa lavitra kely ny maso mi-relâcher ny mampitsotra ny hoza-maso dia miverina ao anaty écran indray avy eo dia manao an'izay matetitetika rehefa mahatsiaro vizana. Mety hiteraka fiankinan-doha, mety hitondra any amin'ny fakam-panahy hangala-bola, ary mety hazahoana naman-dratsy vetivety sy olana eo amin'ny fifantohana ny fanaovana itony karazana lalao itony ka mila fanaraha-mason'ny ray aman-dreny amin'ny andavanandro, indrindra fa ny ankizy latsaky ny 15 taona. Ilaina ny mihinana sakafo ara-pahasalamana dia ireo sakafo betsaka vitamina A sy E mba mitaiza bebe kokoa ny maso. Ny lafiny kolontsaina kosa no entintsika mamarana ity fampahalalam-baovao ity. Ny hira gasy ny Andohalo, isaky ny alahady no fotoana. Efa manomboka betsaka no miakatra eny mijery izany. Somary niavaka ny omaly, tarika efa fanta-daza no niakatra ny lapa. Ramilison Besigara Fenoarivo sy Razafimahandry avy ao Sahavatobe, an-jatony maro ny mpijery malagasy fahiny. Fanadihadian'i Fabrice Tatatsiresy. Isaky ny alahady tolakandro no mifamotoana eto amin'ity toerana ity ireo mpankafy hira gasy. Ao ny efa lazondazona, ao ireo maitso volo ary eo ihany koa ireo mbola bitika. Tsy ny teratany malagasy irery ihany no mamonjy karazan-danonana toy itony fa ireo vahiny sendra mandalo dia mba mankafy ihany koa. Tarika roa no mifanandrina eto isan-kerinandro. Omaly, dia ny tarik'i Ramilison Besigara avy ao Fenoarivo sy ny tarik'i Razafimahandry avy ao Sahavatobe no nihaona teto. Ho an'ireo tanora sendra anay, dia saika ny fananarana sy ny fifehezana voambolana malagasy no tena mahasarika azy ireo amin'ny hira gasy. Ny antony, tsara kokoa ny hira gasy noho ilay hiran'ny vahiny. Sady misy teny hay. Mahafinaritra amin'ny hira gasy, misy fananarana, misy misy karazana toeteny maromaro mbola tsy faheno. Dia tena mahafinaritra izany ilay izy e. Tena nandray lesona mihitsy aho izany nijery an'izy teo. Isan'ny fotoana tena andrasan'ny maro ihany koa anefa ny kabary sy ny fampisehoana kingana amin'ny fandihizana. Ary raha horakoraka lazao anakirado ny sahona ny lasa jeneraly. Ary raha mihajajaona lazaoana tokantrano no fandiorano no sarom-boaly. Araka ny lovantsofina dia efa tany amin'ny vanim-potoana faha-mpanjaka no nipoiran'ity karazan-kolontsaina ity ary izao izy mbola mitohy mandrak'androany izao. Ary moa ve tsy hira gasy amin'ny endriny vaovao ihany ny zavatra hita amin'ny kolontsaina ankehitriny? Ohatra amin'izany ny antsoin-dry zareo mpiangaly mozika rap hoe clash na punchline. Dia iny ihany koa no entina mamarana iny fampahalalam-baovao iny. Mbola misy hatrany ny laharan-tariby 0 34 07 888 02 ahafahanao mampita vaovao aty amin'ny sampana fampahalalam-baovao ny Kolo TV sy ny Kolo FM. Dia iny ihany koa no entina mametraka ny veloma ho amin'ny rahampitso indray tompoko.